Mbola hoe nilomantao anatin'ny mozika satria ny tao amin'ny fianakaviana nisy mpamorikira, nisy mpitendry dia ny ralahiko koa moa izy izany ty mitendry gitara ilay ry ao an-trano dia ohatrany hoe influencé taminy aho tamin'izany fotoana roka ny tena hoe mozika lalovoka fatorana roka mihitsy ary a dia avy eo izay vao nilatsaka tsikelikely tany anaty gitara dia mitendry à nos rencontres, de tout il faut, on a les yeux. Et on a fait un vifou, je t'ai dit, on a fait un blues, c'est si jazz, je t'ai dit, on a fait une cassette, on a fait une cassette, on a fait un groupe, Bob James Trio, c'est un Brian Blade, Christian McBride, de Bob James. Mbola tsy azoko ilay izy aloha nihaino voalohany, nihaino faharoa fa plus nihaino an'ilay izy a, plus nahazo tirony tafalasaka, nomboka teo tena tafalasaka tao anaty jazz a, losoko moa zany efa tiako fotoana nisy an'ilay concours n'organisen'ny RLI iny, dia nandray anjara tamin'iny a zany ny tamin'ny gitara dia tamin'ny 2006, décembre 2006, tamin'izay zany nahazo ny amboara dia teo no ohatrany hoe na piste déclic koa zany hoe ay ilay forme natao sy ny travail natao kay misy vokany ihany fa efa décidé zaho zany teo hoe efa hita tiako atao zany hoe ho musicien professionnel fa mbola nianatra teny akasa moa tamin'izany. Dia tsy maintsy mbola mifitana aloha ny fianarana satria ny ray aman-dreny mbola tsy tena hoe nitany loatra izy nierika hoe ndeha ho musicien satria izy tsisy parcours hoe ahoana fa dia avy eo vita ihany ny fianarana fa misy chance zany andeha nakany ivelany any nanatra tamin'ny conservatoire dia vao vita ya roa taona zay ny izy a dia après amin'io no zao a manomboka tena hoe libre be zany manao izay tiako rehetrarehetra atao. Eny taona nanaovako azy au lieu de dimy taona, natoko eny taona, nisy fotoana andro double satria le tsy mahay mamaky naoty amin'ny resaka écriture sy ny teo e roa taona izy zay hoe personnellement mampianatra amin'ny akademia any zao fa mampianatra ny rythme eto Madagasikara satria manan-karena rythme bebebe raha ny aminao misy ny trotro be, misy ny kôma, misy ny salegy, any amin'ny sud misy ny odoringa, misy ny tena be de be, any amin'ny est misy ny patrela, tena misy isan-karazany dia ao amin'ny akademia amin'izay musique publique zay mantsy mivelatra be amin'ny musique du monde zany dia tena momba mozika malagasy koa zany natao tao album zao amin'ity taona ity mivoaka misy album solo any a tena instrumental fotsiny dia misy projet hafa koa moa atao hoe belamba zay zasy tony tofaloko zany miara-manao azy ao dia nirariana ho vita daholo zay rehetrarehetra zay fa ny période hoe marke ana rehefa nanaty tourné zany mahafinaritra foana ny rencontre misy zavatra tsy apoizina foana dia zay misy olona tsy apoizina foana tonga eo mijery an'ilay concert fa ny mozika malagasy aloha dia mizafaly foana rehefa mahita mpanomozika malagasy satria tsika milalao amin'ny fo ary vitsiny raha hoe eto ambonin'ny tany ny hoe musicien tena hoe manome amin'ny fo zany tena hitako hoe zava-dehibe zay manana taleta bebebe ny mpanao mozika malagasy ary ny arena tena arena hoe mozika zany anisan'ny arena antsika efa ela vekatra amin'izao a tokony toy ny arena rehetrarehetra tokony arovana le izy ary omena lanjy omena valeur be zareo fa isaky mifanena amin'ny musicien ty dia teo any an-dafy foana ry zareo zany indray zao zareo manina moa zany teo any an-dafy foana nefa netany hoe efa afaka mivelona an'la mozika eto amintsika fa tsy voatery hoe maka any an-dafy voatafita dia ny fa tsara la manao rencontre any fa eto amintsika efa misy festival isan-karazany any a fa efa zavatra tsara zay
fahitako azy mbola tsy ampy le fanomezana an'izay valeur zay zany.